Niantsoroka aho, namonjy sekoly, namerin-desona, nazoto niari-tory, tsy maintsy manao ny enti-mody vaovao. Raha tsy nahay tsianjery dia voavelively, voavelin'i Neny, nahatsiaro nahamay ny mokon-dohanay, voazeran'ny kobay. Reo madama marobe, demoiselle sy mse, na gasy na vazaha, dia tsy nisy alana pa, namely avokoa, tsy mba nisy indra fo. Voatery nikiry, tsy nitanondro-doha, niezaka hampitsiry, hampitombo ny ampo-po, satria voakaravasy raha mi-double classe. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, cartable lamba be na feno boky sesehena, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra. Rehefa any an-tsekoly, avoy hatreo ny ala voly, môtimôtin'endry be eo ambodin'ny kahie, ny miteny de raràna, heno ny fanazavana. Tsongo sofin-dramose dia maina mafy be, voatoraky ny lakre, ramose ho basy vava na mitodika ise fa hoe mitabataba. Rehefa mba lehibebe dia nahazo CEG, nahalana ny karavasy, niatra tao an-dakilasy, fa sazy hafahafa kely no natetika namely. Raha tsy nahay français na tsy nahay ny conjugué, temps passé composé, dia namafa cabinet, cabinet naloto be, raha tsy zany décollé. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, cartable lamba be na feno boky sesehena, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra. Dia ankafanita hatrany ny hitsidihana ny tokantranontsika amin'ity sabotsy tolakandro ity. Tonga indray ilay fotoana nifanomezantsika. Araka ilay hira hitantsika teo dia anisan'ny zava-dehibe amin'ny Malagasy izany fianarana izany satria ny fianarana no lova tsara indrindra ary ny mozika miaraka amin'i Mamy Basta no atao hoe kanto tena anisan'ny manana ny maha izy azy sy mahafinaritra. Miarahaba anao tonga soa ato anatin'ny fandaharana. Miarahaba anao Christiania dia miarahaba ny mpiheno ny mpijery ny tvm ary Maroseho retraretra tsy ankanavaka. Ny zavatra tena tsikaritro Mamy Basta rehefa maheno anao aho sy mijery anao aho, ilay feo tsy miova mihitsy na ny anaty enao mihira na enao no miresaka, misy atao hoe tsiambaratelo ve mahakasika an'izay zavatra anakiray zay? Ny feo anie tsy miova mihitsy e, raha ohatra hoe mihira foana le olona zany tamin'izy tanora de mihalehibe de tsy miova mihitsy ny feo fa ny souffle no mihena ary zay no mila kojakojaina zany manao sport kely, indrindra rehefa lehibe ohatrohatranay monko zany de zay zany mahatsiaro hoe salama rehefa lehibe, tamin'ny tanora natanjaka fa tsy de salama loatra satria nanantena tanjaka de indraindray tsy miraharaha indraindray tena 3 andro sy 30 alina tsy matory de marary fa rehefa lehibe a de noho le amin'ny ankapobeny rehefa mihalehibe ianao de ny zavatra hita de lasa manana philosophie, expérience, maturité, santé, de vokatr'izay le expérience sy maturité sy philosophie zay de salama kokoa zany, tsy matanjaka ohatran'ny taloha fa salama. Dia mahakojakoja, manana expérience dia mahakojakoja an'le vatana mba hananana souffle. Fa le feo tsy miova mihitsy ka, le feo tsy miova mihitsy raha ohatra ka. Ankoatran'ny mozika, inona ihany koa no atao hoe fitaizam-batana ataonao? Mety hoe manao an'ireny art martiaux, art martiaux moa zao fandaharantsika fa art martiaux le izy, mety manao an'ireny ve na méditation sy ny sisa isan-karazany ireny? Ya, za zany manao sport aho zany e, manao sport isan'andro mihitsy, alohan'ny nakaty aho zao de nanao sport, manao musculation kely, manao assouplissement kely de manao arts martiaux kely, tsy manao mafy intsony an fa fitaizana vatana, ary le sport zany an tsaratsara kokoa izy le atao kely isan'andro noho ny hoe indroa isan-kerinandro ihany manao de manao mafy be de mijanona, de manao kely isan'andro de zay ny zavatra ataoko zany, ya. Mba tiako ho fantatra kely Mamy Basta satria zany raha Mamy Basta no resahina dia efa taona maro zay no niseharana teo amin'ny hira vazo miteny. Ya. Raha tena atao hoe atao zany ny fanontaniana hoe nanomboka taona firy ianao no nanomboka nihira dia hatramin'izay moa zany fanontaniana standard be, nanomboka taona firy nihira dia nanomboka oviana no tena atao hoe nalaza teo amin'ny sehatry ny vazo miteny? Raha ny nanombohana nihira moa zany an, mbola kely aho de efa nihira tany amin'ny 5 taona tany aho de efa tsikaritro hoe mihirahira, de tany amin'ny taona faha-9 taonako zany, tany amin'ny taona 71 tany aho nanomboka nitsoka farara voalohany, izay zany no instrument haiko voalohany, de faha-12 taonako an, tany amin'ny 74 zany nitendry gitara voalohany, de tamin'ny 77 aho namorona hira voalohany ary somary nanomboka vazo miteny le nataoko, de 82 niaraka tam'le hoe tarika Remy, avy ao Antsirabe moa zany, 6 zay ny fondateur an'le tarika Remy moa zany, de ny 5 efa lasa daholo, de za rery sisa, matoa moa za mbola tavela ohatr'izao de mbola misy adidy masina amin'ny mozika, de mbola vonona foana Kristiania, de 2000 nanao Mamy Basta, de hatram'izao moa zany de efa mbola eo foana, efa betsaka le tanjona moa tsy mety ho tratra fa le dingana efa vita, efa nisy fotoana nazahoako lauréat tamin'ny faninanana international tamin'ny 2009 teto amin'ny océan Indien, nahafahako nanao festival nandritry ny herintaona sy tapany tany Europe, Afrique, océan Indien, nandeha de niverina, nisy fotoana eto Madagasikara moa zany efa voatety daholo amin'ny ankapobeny ny province 6 sy ny faritra maromaro. Niainga tao Antsirabe ny vazo miteny. Amin'izao fotoana izao izy a, ataontsika misandrahaka rehefa misandrahaka erak'izao tontolo izao. Fa mialohan'ny resadresaka Mamy Basta, mamelà ianao mba hangataka hira anankiray aminao alefantsika mpijery. Ity hira ity zany an no nahatonga anay sy Mamy ho tafahaona indray ary nanjary nampitsiry hevitra zany an anay roa lahy hoe maninona leroa raha ohatra ka andao andao alaintsika feo ty a, andao alaina feo dia andao hirantsika sy elah satria hiran'i zokibe. Mety misy efa naheno fa vitsy dia vitsy dia aleo fa dia ho ataonay, ezahanay mba hivoaka araka ny tokony ho izy ary ataonay tandonaka. Tandonaka no anaovana azy satria tandonaka dia gadon-kirintsika eto Vakinakaratra dia ho ataonay sy zoky dama ilay izy. Fa nahoana kay rangahy no dozy lava very saina? Za ve nahodin-dry zalahy lay sipa kely nantenaina? Mitaiza elah ny kolokolo Tsy mitandro hasasarana Niala maina tanam-polo Natao ny tohatra fiakarana Eo elah vao vaky loha Baby entana tsy zaka Tsy matory tsy mifoha mivaralila mitanaka. Lay sipa kely ary elatra nikopaka nanidina. Fa ialahy tsy mba nivelatra vao maika nitsingidina. Zao elah vao tonga saina Nanao pataloha tery Sa volaina sy nangaina Milalao vovoka irery Lay sipa efa tsy tia intsony Fa efa betin-dry zalahy Tsy mino elah tsy mety tony Mirediredy sy mivaha Izao no hafatro any elah rasipa io no tantaraina Mba manaova fampita sao sendra tany karakaina Indray mandeha no manta vary de andevy tsotro be Reveo manja ny lasary vary hoano be dia be Fa nahoana kay rangaha no toa tsy lava very saina Sa ve nahodin-dry zalahy Lay sipa kely nantenaina Sa ve nahodin-dry zalahy Lay sipa kely nantenaina. Ihany de heno sy tsapa ihany le izy hoe tena mamely mafy ty razoky ty. Misy hiranao anakiray zay raha tena milaza mpanao politika fa tsy ho lazaintsika eto le izy fa aleo le hira taty aoriana no andeha ho resahantsika hoe ny vazo miteny ve tsy vazo miteny raha tsy masiaka fiteny. Ah tsy voatery ho zay ka, fa misy, eny e, amin'ny ankapobeny le vazo miteny zany somary mahitsitsy tonga de milaza ny tena marina fa tsy miolakolaka, zay angamba amin'ny ankapobeny fa na izany ara le vazo miteny ataoko zany mba tsy hahatezitra, mba tsy haha-choquer angamba no ilazana azy de ataoko avec humour, ataoko somary mampimeme de na le olona tratra ara mime, mime de tsy. Tena zaza ny asira zany. Tena, ah indraindray izy mer- asa indraindray mety fantany hoe izy indraindray tsy fantany fa mime izy zany de tsy tratra tsy ananany alahelo zany fa falifaly izy zany na de izy ary no asiana. Ny fanontaniako manaraka de hoe ny reny zavatra ireny ve inspiraka fotsiny ihany sa zavatra tena niainana ireny tononkiranao ireny? Misy zany aloha niainana e, misy niainana fa misy tsy voatery niainana fa niainan'ny olona hafa fa nohiraiko zany mba ho azo, mba ho azo. Ohatra an'izany zao ohatra tena ato an-tsaiko fotsiny zany zao de le hoe mariazin'olon-tiana reny zao, manahoana ireny? Mariazin'olon-tiana iny moa zany anakiroa zay no namorona azy fa iny zany tsy niainana, niainana kely, ny olona rehetra anie miaina kely am'le izy e, fa misy tena niaina be tena Ohatran'ny manahirana raha iainana be le izy ko. Manahirana aloha satria misy tena olona tianao an, nefa tsy afaka nalainao vady an noho ny antony, nefa nareo mifankatia, de manahirana ary mety hiteraka olana satria any aoriana any amin'ny maha olombelona indraindray maha olombelona de manao fampitaha hoe ohatran'le niaraka tamiko taloha no tsara de raikitra ny rombo ary ary ampitatafika ary pa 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 efa dimy ny zanaka. Aha. Misy hiranao zay somary hitako hoe mifanohatra raha ny fandraisako azy, tsy haiko na diso aho na marina, hiranao anisan'izany le mariazin'olon-tiana teo sy ny fitia somongamonga, raha amiko ireo ohatra mifanohitra, tena izay mihitsy ve le izy? Io fitia somongamonga io somary niainako zany, niainako tamin'izaho mbola tanora zany, mbola tsy nanambady. De izy io zany mahitsy a, tena milaza marina izy io, zany hoe nisangisangy le olona zany, de rehefa nisangisangy de raikitra, de ohatran'ny torakovitra indray satria izy efa manan'olona iarahany a, de torakovitra indray to tena ohatran'ny raha sérieux tany te manahirana, dia mba tsy lasa lalina loatra de aleo tonga de mitsorona mafimafy ihany a, mafimafy le mitsotra ohatr'izany satria milaza ny marina anao efa miaraka nefa le olona efa raiki-pitia aminao, kanefa aleo manao an'izay toy zay efa lasa lavitra be zay vao miteny. De matetika le vehivavy tratra na le lehilahy koa mety ho tratran'izany, le olona tratra zany a, matetika amin'iny hira iny zany ohatrany hoe mahakamo azy zany mihaino azy nefa tiany hohenoina foana zay zany iny hira iny, ary marina nefa le izy, de aleo nefa mitsotra e, de mbola tsy lasa lalina le izy, fa raha fa tena lasa lalina be vao mitsotra manafina de miteraka korotana. Tsara sy ratram-po an'le olona niara-le izy. De ao anatin'izay ve fanontaniako manitikitika ihany koa, de hoe ianao laza teo hoe rehefa anatin'ny hira de somary rahona kely humour na fampimehezana le hira. Ianao mihitsy mively amin'ny fiainana andavanandro no efa mpanao an'izay sa anaty hira ihany no somary misy antsika? Amin'ny ankapobeny misy fotoana somary zay, fa misy fotoana indraindray somary mila concentration zavatra atao a, de indraindray raha ohatra ny diso matotra loatra de misy mampatao, misy olona tsy mahalala ahy zany, de amin'ny fotoana ohatra hoe anaovako asa na tahaka izany de eritreretin'le olona fa tena ohatrany hoe hentitrentitra loatra na tahaka izany. Za moa tsy hoe masiaka e, za tsy masiaka fa hentitrentitra loatra, sérieux, fa rehefa tena miaraka amiko any de mahita hoe ay ve izy ity tena ohatrany miovaova arakaraka ny zava-misy zany. Zany hoe miovaova ohatran'ny andro ririnina zany. Zay zany le izy. Manahoana ianao tamin'ny fahatanorana zany? Tena lehilahy mitana be satria ianao teny hoe amin'izao mikotrana, manao musculation sy ny sisa rehetrarehetra reny. Raha oharina ny taloha ianao lehilahy tena mirijarija tsara hatramin'izao, manahoana ny fitilitilian'ireny tovovavy ireny anao? Ah, rehefa lehibe ohatr'izao moa zany efa mihena zany zavatra zany, fantatro fotsiny ny ankamaroany de mankafy, na vehivavy na lehilahy, indrindra ny jeune zany de mankafy zany, de ohatr'izao moa efa sady efa dadatoa no dadabe no tsy fantako intsony a, de amiko fotsiny zany a, za moa zany tsy hoe de halaza be na hahazo vola be, tsy zay intsony fa maka tsirony zany, de za moa artiste paysan e, za zany a mpanakanto tantsaha. Ny tena nataoko taloha zany a, ankoatran'ny mozika, de mpamboly sy mpiompy, indrindra mpiompy, ary zay no anentanako satria azoko ijoroana vavolombelona koa zay zavatra zay fa anisany nahafahako niaina, nahafahan'ny zanako tafita tamin'ny fianarana ny maha tantsaha azy zany a, de anentanako ny tanora indrindra indrindra, tsy asambany zany tantsaha zany fa mila plan fotsiny, ary eto amintsika misy zavatra azo trandrahana zany. Ny ompy no nataoko a, tsy te hoe zavatra tena ngeza be fa nahafahako niaina, nahatafita tamin'ny zanako a, fa zao manko ny problème am'izao fotoana zao amin'ny tanora, le lamaody zany, ny lamaody zany a, ohatra hoe ny informaticien na ny ingénieur na ohatrohatr'zany de iny no eritreretina fa atao, de rehefa tsy manao an'iny de ohatrany hoe ana, de indraindray nefa misy zavatra azo atao trandrahana eto amintsika, mpiompy na mamboly zany, miompy trondro zany zao a, 1000% bénéfice raha misy rano, de zay zao tsy ao an-tsain'ny tanora zany zay zavatra fa le zavatra lamaody no ao an-tsaina, de anentanako a, ijoroako vavolombelona fa maha artiste sy maha tantsaha nahafahako mivelona, de am'izao moa tsy manao an'izay intsony e, satria amiko rehefa lehibe a, efa niezaka be tamin'ny tanora, de aleo maka tsirony indray, maka tsirony indray. Za zany rehefa lehibe ohatr'izao de maka tsirony. Toy ny hoe namboly azy ianao tamin'ny fahatanorana, de amin'ny rehefa lehibe ianao mioty sy Sady le force koa tsy hitovy am'le taloha e, de zao aho zany tena ny mozika ihany zao no tena ataoko a, de maka tsirony am'izay mozika zay a. Za zany rehefa avy misakafo atoandro aho amin'ny ankapobeny de satria tsisy pression intsony, ny zanako efa lehibe efa manana ny asany, vonoiko ny telefona de matory a, de na fefak'adiny na adiny 2 de zay vao taitra, de manana forme be, de za amin'ny ankapobeny zany salama, za moa somary végétarien ny Tsy mihinan-kena sy ny sisa zany. Mihinana hena fa trondro sy akoho gasy ihany no hohaniko a amin'ny ankapobeny a, de voankazo sy legioma, de sorako an'Andriamanitra fa salama zany, ary zay le nolazaiko teo hoe rehefa lehibe de philosophie, expérience, maturité, santé, tsy matanjaka ohatran'ny taloha fa salama tsara kokoa noho ny taloha satria manana an'le expérience sy ny philosophie. De zay no fomba fiainako zany. Eny arany, de ty hira ty koa nde akantsika fy satria i Mamy Basta teo niteny hoe akana fy ny hira rehetra rehetra, de tsika hianko ato anatin'izany fy zany. Anisan'ny maha Mamy Basta Mamy Basta ireto accessoire-na mozika hitantsika ireto de tao anatin'ny efa fotoana ela zay izy no nisehatra tao anatiny, teneniny teo hoe Alefa Rara no hainy voalohany. Mamy Basta, mamarana fandaharana tsika zao. Manahoana fandaharam-potoanan'i Mamy Basta amin'ity taona ity sy amin'ity volana ity? Ya, tamin'ny lundi de, tamin'ny dimanche de Pâques moa zany nanao tany Ambohitompoina, tany Antanifotsy, lundi de Pâques teo tao Ambohitrimanjaka, de amin'ny 26 juin, 26 juin, 25 juin atao amin'ny PK zéro, de amin'ny 3 juillet any Majunga, de 26 juin any Belazao any Antsirabe, any Belazao any Antsirabe. Zay aloha no akaikikaiky fa misy hafa fa tsy tadidiko raha tsy mijery agenda moa. De amin'ity taona ity moa somary mitombotombo zay le zavatra natao na amin'ny lafiny mozika. Mamy Basta, mamaraparana fandaharana tsika hoy aho teo, misy ve hafatra omenao an'ireo zandrikely izay mitondra vazo miteny amin'izao fotoana izao, satria efa mibetsaka ireo bandy kely ireo? Ny zavatra tsapako zany, ny hira éducatif zany, ny hira éducatif zany de mipetraka foana satria misy zavatra hoentiny, ary rehefa mihalehibe le mpihira an'io hira io zany a, de tsy menatra mihitsy ny hiran'io amin'ny zafikeliny sy ny zanany, ary ny mpankafy koa rehefa lehibe de azo alefa any amin'ny fivorian'ny zafikely sy ny zanaka aloha izy. De tiako lazaina am'izay zany, de tafita foana, mipetraka foana io na 100 taona. Fa am'izao fotoana zao ny problème misy aloha, tanora tena mahay mamoron-kira e, ilay teny ratsy le tanora de lasa tsy éducatif le izy. De ndra raha olona normal zany a, le mpihirana io rehefa mihalehibe na izy a raha menatra ny Menatra ny hiran'io teny azy. de lasa azo etely hira. Ary le mpankafy koa, raha olona normal izy a raha menatra ny hiran'io sy andefa an'le izy any anatin'ny zanany sy zafikeliny rehefa fivoriana, de lasa azo ete le hira, de tsy mipetraka. Fa ny anay zany a mipetraka foana na 100 taona le hira, le hoe éducatif, tsy miteny ratsy a, azo henoin'ny rehetrarehetra. Zay angamba de zay no tiako atao hoe aleo mba hira mba ohatrany hoe mitondra hafatra ho an'ny rehetrarehetra, mahasoa ny rehetrarehetra. Fa raha vao miteny ratsy le izy na manao zavatra mamoafady le hira, de tsy hipetraka mihitsy e, tsy hipetraka mihitsy. Zay zany no hafatro. Anisan'ny atao hoe mitondra hafatra sy hianatra ihany koa ary mipetraka foana ny kanto entinao. De angatahako ianao mba hanao hira anankiray mivantana mba ho fantatra hoe tena tsy miova anie zany Mamy Basta zany e. Ya, hira ty zany a tandonaka izy ty. Eto Madagasikara moa be da be le gadon-kira, any avaratra ny salegy a, ny any atsimo andrefana ny kilalaka sy ny sisa. De eo anay Vakinakaratra ao Antsirabe de tandonaka. De ty amin'ity manomboka amin'ity taona ity zany ty atonontonona ny fahalalan'ny olona azy, de tiako mba tena ampahafantarina, de tandonaka no ataoko zany zao. Alefaso ary. Tandonaka, tandonandonaka midonadonaka hi domdom, tandonandonaka midonadonaka hi hi dom, tandonandonaka midonadonaka frr domdom. Raha manonaka midonadonaka mafilifilitra e, vavan'omby miampy toaka gasy tena malagasy, koban-dravina kafe mahery mampatanjatanjaka e, zokirilina sy betsabetsa mampilendalenda. Ny any aminay e, ndray takarivo mitangoron'olona fa hisy fety be, miramirantava fa hanao fety be, tsisy orkestra, tsisy herinaratra, la mozika gasy no ampitsinjaka amy fety be, tena ady gasy no ampifaly amy fety be. Hi feon'angoroda osy langirona no anafana ny bal, kabokakabosy miampy koritsana miraondraona amin'ny alina, mampitolagaga ny velatanana korapadrapaka fa hafa. Mahery setra tsy azo akekezina voadonany eo dia vaky vava mampitsinjatsinjaka mitotohinjaka tsy mety vizaka zalahy eo afovoan'ny vehivavy ray partinera fololahy zondrona mandady e no solotsakinady e amenoana kibo tohan'aina mba tsy ho lanaka fampideradia e tô manao sarinady e ka mitorajofo mihosom-bovoka tsy mety valaka e feo taralila no mililalila Filafila, kapoka-kabôsy mampisôfisôfy ireo tsapidôzy e! Velona angirana tô manafoana ny adin-tsaina ô! Faly mikorana ka tsy mahatsiaro andro maraina, feo taralila no mililalila mampifilafila, kapoka-kabôsy mampisôfisôfy ireo tsapidôzy e! Velona angirana tô manafoana ny adin-tsaina ô! Faly mikorana ka tsy mahatsiaro andro maraina. Feo taralila no mililalila mampifilafila e! Kapokakabasy mampisaofisofy latsa-pidazy e! Velona angorona toa manafoana ny adin-tsaina ô! Faly mikorana ka tsy mahatsiaro andro maraina. Tena manana souffle be mihitsy Mamy Basta satria vita ilay faran'ilay hira somary lava tonga dia mitsora fa mitsoka an'ilay farara. Secret. Ankoatra an'ilay Ny anton'izany araka ilay nolazaiko teo an, ny olona izany an, ny mpihira, raha vao mihira foana mihira foana izy, ny feo tsy miova, fa ny souffle miova rehefa mihalehibe izany, miha tsy manana souffle, dia izay no anaovako sport. Za zany manao sport isan'andro, isan'andro aho zany, tsy hoe manao mafy be koa an, fa manao sport isan'andro, isan'andro isan'andro, dia voatazona ilay souffle, ary za salama tsara, isaorako an'Andriamanitra aho zany, dia lasa mitandrina koa na ny zavatra hohanina, na fomba fieritreretana zavatra ary rehefa mihalehibe dia ovana. Tsy sempotra zany ianao teo iny, tsy sempotra. Atonina tsara mbola raha nitohy kely ary ilay souffle mbola tsy naninona fa iny izay moa ilay tafiditra ao anatin'le tempo an'ilay izy dia tsy maintsy najanona. Ankasitrahana ianao nivahiny teto anatin'ny fandaharana ary e. Misaotra betsaka Christiania, misaotra ny teknisianina retraretra ato amin'ny tvm, misaotra ny mpihaino, ny mpankafy, ny mpihaino ny tvm, mpihaino ny arts martiaux dia mbola mbola.